Ade, misaotra anao, mbola manaraka ny Dreamin amin'ity takariva ity, tapany faharoa no misy atsika amin'izao fotoana izao, ary dia efa miaraka amin'ny vahintsika isika be dia be nareo izay manontany hoe aiza no misy azy amin'izao fotoana izao, ary fanontaniana valim-panontaniana marina nefa dia hoe eto amin'ny Le JT no misy azy ao anatin'ny masolavitra mivadika isika miaravanao. Miaraba isika rehetra. Miraba ry amin'kisopo tanteraka ary amin'ny bitonina tanteraka no iresahako aminareo eto. Tonga miezaka manontany hoe ahoana natongavanao, dia ozy atsotra fotsiny. Tonga be dia be ny fanontaniana, taiza ny niditra, dia ozy amasinareo tsotra kely. Taiza ry any voka sovalinareo zay ny aloha amizao, fa zao fotsiny zava-dehibe. Tonga fandehany olona de ity, tonga de efa lasa famantohana ody, de satria te ody, de sady matiko io vahenina le ve zay fandehany le izy. Ary mijery malagasy, mijery malagasy, jery malagasy. Ia moarefantsika aloha ny sary famantarana zay mbola misy an'izay isika dia miresaka eto tsika malalaka be, mi maro dia maro angamba fanontaniana ho apetraka aminao anatin'izay. Somary maiky resaka. Misy stylo Lexi manolotra anao ny maso lavitra mivadika. Lexi, vao mandray anao dia ty UPRIM, Université Privée de Madagascar. Du nouveau, vous avez le bac? La plus grande école de paramédicaux est ouverte pour vous. UPRIM à Manoul Chanao, Nintendo Telephone. Perfect! Sa couverture en polypro et résistant à l'eau apporte une touche de solidité à toute épreuve. Classe, c'est le cahier du mondial. Il est à la portée de tous les budgets de la rentrée. Vous présente... Fantatrao avy hatrany fa ny filoha teo aloha marika valimanana no miaraka amintsika amin'izao takarivo izao a. Efa nisy ny fampitsidiana resaka Andriamatoa filoha, manahoana ny fahitanao an'izay hoe raharaha teo fivoaran'le toetra raha atao anatin'ny ora vitsy koa? Tena raha njery malagasy aho, zao ny amaniko anao aloha, zao ny amaniko anao aloha. Ny ranam-pirenena amin'izao zany ny fahitako azy dia za zavatra malaza eto zanyzao de za zavatra azo tantaraina dity alina be any tonga tamin'ro mare teo de anadidiny faravohitra rehefa aveo de hoe amin'ny efatra de hoe maninona raha mba makaina kely de za moa zany atsapa hoe amin'ny firy mazava tamin'ny dimy teo nazava aly eo andeha ho aho raha matoa izy am'izany tsy mba atory ve andao hitsangatsangana ho aloha jery malagasy tamin'ny efatra sany maraina iny teny an-dalana teny, teny ravoangy teny, teny akorondrano teny, tena misy olona gaga mihitsy. Ianao ve io za ty ho aho saikitsapa izy de hoe aoko zao mino fotsiny ihany fa amin'ny finaritra ny antongavako de zao tondra fitoniana so de misy mieritreritra hoe etona korotana aiza azy mikorotana eo fitoniana no entinao namina sady zany tondra fitoniana ro valizy be zao no entiko tsisy fotoana na nomezana akory de efa lasandray a za koa vonona rahapetraka aminao zany fantaniana zao inona moa fisarana tsara teto vonona hiarika fisarana am'izay mba jereny eo nisy ny fanitakitsahana stadi de lombo sa tsy nisy zay mantsy malaza hoe nisy fanitsakitsahana statut de l'homme fa ny zavatra farany amin'ity fitombohan'ity resako anareo manontany anareo hoe aiza zao izao le valiko anareo na zaza tsy malala amizao hoe aiza zao ngiaky ato milaza hoe eto amin'ny televizion tsy eto zao zay fandehan'zay voalohany zay azo mitaintaina nareo, azo mitaintaina nareo aleo zao hitaintaina zataitra fotsiny.
Mbola amin'izany ety any ianao Andriamatofolo, noiza antsika ny fandaharana, misy ny zavatra tsikaritra ao ihany koa tao anatin'izay hoe fivoaran'ny raharaham-pirenena izay. Ndao anatin'ny valandresaka nataonao tamin'ny mpanao gazety, nanahoana ny fizotran'izay? Tena lazaiko mpahasorana, tena fandraisana ny teniko angamba, mety ny izy diso fa raha izaho rehefa miteny sampanao ve Andriamato Johnny Jerry, tena ohatra taloha ihany ireny. Ahoana moa ny eritreretinao io? Miresaka, miresaka amin'ny vatana ary ny ahy tonga dia lazaiko mihitsy, tonga dia lazaiko ny ahy zavatra eritreretiko ny ahy malagasy ny anjereko ary matoa ny lazan'izay hoe tsy mahandry ela be dia efa te hanampy zao dia zao aho. Misy betsaka milaza hoe an'olo tanana, tiako ny tanako mbatoloko mba raisy raha ohatra zay ny fandehany. Tsy resaka lava be loatra satria mbola maika koa fa misy mianatra ao ambany ao. Tsy mianatra, mianatra zareo mbola hitondranao ambany ao zareo sakelika. Makaka tokoa hoe ahoana ny fomba hoe nakananao, satria tsy ny samborona ianao fa napetraka amin'ny toerana atao hoe hiarovana ny ainao, dia ahoana ny fomba nakananao zany? Efa nitantarainy toditra, efa nitantarainy toditra nitra to zareo dia nataony tato ny tanany anankiray, dia nataony tato ny tanany anankiray, dia inona azy nataonareo? Don't keep me wa sankitikitika zany. Dia hoy izy zareo samborona ianao fa sakelehana, dia hoy izy hoe tsy sakelehana reo kosa zany fa kabaia kelika ihany zany. Zany fa miteny anaraka fotsiny a mbola sakelehan-dalahy ngamba tiany ho fantatra ny lanjako, dia hoy izy hoe manana ny lanjako manana zay angamba lazaina voalohany zao. Sao amin'izao voalohany zao mbola mizany tiany ianao raha ny tena fanirianay a hary anao andao aloha anaraka ny zanam-pandarana manaraka dia ny tranga amin'ny mpiaramonina izany andao zao mihitsy efa ela biasa ny hitan'izay sy ny tranga atolotry ny stylo Lexi. Lexi vao mandray anao dia ty teny Ambatolampy sy tsy mahafotsy teny a no nahitana fatina tovovavy zazavavy iray a eny taona izy ity, ary ny tena navariana sy ny tena hoe nahatsiravina ny olona teny dia ny tsy fahitana ny lohany notapahina tamina zava-maranitra izay hita amin'ny tena toerana ihany ny lohany ity ankizy vavy ity, ary ny fanadidiana izay nataony olona izay tonga teny an-toerana, tompon'andraikitra tonga teny an-toerana dia nanamarina fa tsy mipetraka eny Ambatolampy ilay zaza fa teny soanerana teny ao arahantsika avy hatrany ny sary sy mitatitra izany. Nampitangoron'olona ny fahitana ny fatin'ny zazavavy kely iray eny taona monja mitondra ny anarana hoe Rafeo Arsoa Roselys Nazira teny Ambatolampy tsy mahafotsy io tolakandro io. Nanaitra azy ireo avy hatrany fa tsy hita teo intsony ny lohan'ilay zaza. Ny vatany sy ny antsina natanterahana ny habibiana no nipetraka tao anatin'ny lobolobon'ny toerana fanaovana hazakazaka motocross fantandaza eny an-toerana. Nambaran'ny mpiasan'ny fahasalamana izay nanao ny fizahana voalohany fa tsy teny an-toerana no namonoany ilay zaza, manapovo izany tsy nahitana dian-dra teo amin'ny manodidina, tsy nahatohitra ireo mpamono azy ilay tsy manantsiny izay tsy mipetraka teny akory. Dia nijerena hoe misy sinana lute ve hoe lute ve ilay zaza fa tsy dia nahitana hoe anona loatra fa tsyireo ohatra ny mangana kely eo amin'ny tananireo fotsiny sy ny tongony, izay fotsiny ilay izy. Dia nijerena koa hoe misy raha ve teo amin'ny manodidina teo nefa tsisy raha hoe tena hita hoe miparitaka be zao teo fa juste ilay hoe nanariny anazy fotsiny angambany. Dia io somary anona kely io dia ilay raha efa maina, izay zany ny constatena nijerena teo hoe iantsona ndray aman-dreniny a dia le kitapo zany sokafana dia tao zany ny adresy ndray aman-dreny fa zaza fa ny soanerana izy io trany hoe miaramila ny rainy dia ny amin'ny cité fiadanana no mipetraka. Izay zany zavatra hita tao anaty kitapony tao dia ohatrany efa nisy ny antso zany ihany. Teny an-toerana tokoa ny lefitry ny be ny tanàna Ambatolampy soa fa hita tao amin'ny kitampon'ilay zaza ny karne fifandraisan'ny ireo ray aman-dreny amin'ny sekoly nahafana namantatra azy sy ny ray aman-dreniny voalaza fa miaramila ny rainy. Ny zavatra misy an'io dia ty karne ty, ty karne ty dia voalaza fa zaza izay mianatra any amin'ny sekoly tsimoka any soanerana ilay zaza miantso an'ny rainy zay a
amin'ny téléphone natika tsy manjo tamin'izao dia manetsy fa mampalahelo dia dia zaza tsy avy atao anatin'ny commune Vatolampy satria raha vato ilay izy fa betsaka amin'ny ray aman-dreny dia tonga natika fa hoe avany soaryrana zany nyvato azy reny mampalahelo hoe lasa na hoe hatrany hoe fariana faty atika tsy ravina avokoa ireo olona sendra anjery teny an-toerana tsy nanampony habibiana vitan'ny hafa hanokatra fanadiadiana ireo mpitandro ny filaminana izany raha teo no hamaritana ihany koa raha toka ny vonoana dia nokasaina horasaina ilay zazavavikely na koa no tapahin-dotso ohatra izao ina mampalahelo mampalahelo mijery malagasy amin'izao raha reny ohatrany zao tena mpahasoro ny tenenako ankizy vavy teo zao tsy hitany lohany za zao tena vonona ny ohatra ny lohako ny fahaizanay ny fahaizako mba hoentina mampandroso manohitra ny lohankoa akoatra ny tanako raha ohatra ka mazoto zay mandray an'izany mampalelo mampalelo ny zava-mitrangyreny tena ankizy kely tena tsy manatahototo manao antso hafa ho an'ireo mpitandro filaminana arovo ilay malagasy arovo ilay malagasy aza variana misakerikery président taloha ay fandena fa ijery trangana tsy fandriam-pahalemana teny amin'ny faritra Akondrano Tsaramasay iny isika satria io alioa dia nisy ny andian-jiolahy nirongo fitaovam-piadiana ny audio tsy teny amin'ny faritra Velotaraina sy Miahiahy Matahotra niponina eny an-toerana nda ho fijerena ny fomba fiainan'izy ireo izany. Olona telo nisarotava sy nanao fanamiana miaramila no hitan'ireo mponina nanafika teny amin'ny faritra Akondrano iny. Tokony ho tamin'ny telo ora maraina no niseho ity tranga ity raha ny fitantaran'ireo nanatry maso. Ity mpivarotra charbon iray ity no notafian'ireo olon-dratsy ireo tamin'izany. Mitantara ny zava-misy ireo mponina nahitany zavany tranga teny amin'iny faritra iny. Zavatra niseho tamin'ny maraina tamin'ny telo latsaka kely iny. Nisy olona niditra anay akery ny tantanyity mpivarotra charbon ty akaiky ity. Dia nasofonjay izy dia zay tatizay mifanilatrana akaikito akaikito. Dia avy eo izy ohatra ny verina anakaty izy dia manao teny an'azandarima izy dia avy eo dia miverina izy zany fa lasa daholo izy dia tsy miverina teoto tsy nisy ny olona naratra na entana nalain'ireo mpangalatra tamin'nyity tranga niseho teto Akondrano ity fa nandrahona ny nataon'ireo olon-dratsy ireo raha fanazavana voaray hatrany dia tonga dia nidina dia nidomoko ilay varavarana tatsy dia ozy izy hoe aza mitabataba ozy izy fa tonga dia mipetraha dia tonga dia niantso vonjey dia tabataba be amin'izay izy atatavelany tato dia nongotany daholo ity efa mifatsihana moa izy io dia teo an'izay anambanany an'la basy zaho ozy a hoe tsy basy fa basy kilalao ny fijeriko an'lay izy dia teo an'izay andrahonany dia avy eo nanohatra anazy aloha zaho e. Efa matetiky mitranga ny zava-misy toy izao hoy ireo mponina eto amin'ny fokontany Akondrano saingy efa tao anatin'ny volana maromaro izay no tsy nahitana fanafiana toy izao teto amin'nyity fokontany iray ity noho izany misy ny fepetra izay horaisina izy ireo manoloana izao zava-mitranga izao efa lama nandritsiny amam-bolana maromaro fa le omaly iny izany ohatrany hoe tapoka taminay ny fepetra horaisina reo izany dia misy fandraisana andraikitra ao ataon'ny fokontany miaraka amin'ny tanora sy ny sy ireo mpanao fanatanjahantenanay ireo mampandreny tompony andraikitra ihany koa ireo tomponina eto amin'ny faritra Akondrano ireto manoloana izao zava-misy izao mba hijery fotsiny ny fandriam-pahalemana misy eny amin'ny fokontany. Ho toy izantsika ny vaovao ny matofolo raha sitraka ao ilaina ny fandriam-pahalemana ilaina ny fandriam-pahalemana toy izao vaovao anao toy iza mba hanarahako azy koa eny taona tsy nahita vaovao tsyhita zavao malagasy ianao fa tena tanarenina kosa ary dia trano fivarotana firavaka iray na bijoutri zany no nirehitra ary saika niteradoza raha tsy voafehy nyireo mpamonjy voina izay tonga teny antoerana tamin'ny roa torak'andro teo no nitrangany loza ary tonga ara-potoana ireo pompier tsy nisy aloha ny naratra na ny ainana fohy saika teo amin'ny 100 ny entana tao
amin'ilay trano mpivarotra firavaka no maisy tsy nisy ihany koa ny hoe halatra fanararaotana izany fa voafehy ny sy voasoroka moa izany izany tranga izany. Taizy to? Antaninarenina ambatona akanga. Antaninarenina ambatona akanga, fantatro sara iny. Fantatro iny toerana iny? Fantatro sara iny. Tamin'iny lalako. Inona no nampalazany ny faritra iny raha fahatadiavanao azy? Ny tena nampalazany iny a. Tena le nay moa eo akaiky ny Alliance Française tato. Taloha zany. Ny tena mampalazany iny. Eo ny filaharan'ny jirama eo. Rehefa mandoa vola dia eo, eo milaza. Tonga hatreny aminay eny. Ny Ambohisoavatra. Taloha. Hono Andriamatoa loha ianao ve tsy manao politika intsony sa hoe manao ahoana izany? Izany tsy lazainao tsy manao politika. Zany efa izany no ataoko. Fa raha tena resaka politika. Tena resaka politika lazaiko zao. Nankaizy manandafy teo? Manandafy? Nankaizy teo? Efa lasa. Efa lasa izy. Fa maninona? Ay somary mikohaka. Lazao izy tsisy lakrimo zany lazainao. Ny verena hoe izy ny mpanao politika gaigla zay manao raha hoanany atao gaigla zay ny fandehany mbola anao afa atao mbola ho avy eo any tatao miadana ye andohary aloha hiaray tsikitsiky indray ao anatin'ny vaovao havakely andohary. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Arainao izao ny insolite miaraka amin'ny cahier premier. Iresaka momba an'ity biby ity alika moa izany no tena hoe iompana ny vaovao hafakely andao raha navetrana izany. Tian'ireo mpampiasa internet ny mijery ity alika iray ity taorian'ny nanaovana azy ho modely amina akanjo ho an'ny lehilahy. Bodi no anarany, dimy taona. Efa miisa 5,400 no manaraka azy ao amin'ny Instagram. Ao no ahitany maro azy amin'ny fanaovana costume, kravaty ary solomaso. David Funga sy Iena Kima no anaran'ny tompony. Mipetraka ao New York izy ireo. Nanomboka nampiakanjo azy toy izao izy ireto rehefa miala voly ny faran'ny herinandro ary hita fa manatalenta tokoa ny alikany. Tamin'izay fotoan'izay no nametraka sary tamin'ny internet ireto tompony ary tsy nanana eritreritra ny hotohin'ny tantara. Taorian' izay dia maro ireo olona naneho ny heviny momba ny bodi amin'ny hatsaran'ny sariny. Tsy izay ihany fa nanomboka niakatra nisy an'ireo olona nanaraka azy tao amin'ny Instagram. Ankehitriny dia maro ireo mpamorona akanjo malaza miantso azy mba ho modely amina sary. Manana ny maha izy azy tokoa i Bodi satria manana tsiky somary miavaka izy ary anisan'ny tena mampisongadina ny sariny izany. Taorian' izay dia voatery niala tamin'ny asan'ny David sy Iena iompana kokoa amin'ny fampiasana ny alikany ho an'ireo mpamorona akanjo mitady an'i Bodi satria milaza izy roa fa tsy hanana tombony toy izao intsony. Raha nambarany ity vehivavy ity dia nilaza izy fa tsara amin'ny Bodi ny manao akanjo toy izao ary mbola tsara noho ny olona manao azy izany. Tsy nisalasala hoy ihany izy ny naka sary niaraka taminy mba ho fahatsiarovana. Amin'izao fotoana izao dia miezaka David sy Iena amoaka akanjo vaovao toy ny pull sy ny veste mba hanaovany Bodi modely ary alefa amin'ny internet hatrany izany. Ina resaka alika. Resaka alika. Mahafinaritra kosa aloha. Za tsy mano. Tsy nahazo lalana io pelika tany. Fa mahafinaritra ihany lisy. Endrareo angamba rehefa kelikely mivoatra be zareo a, tena mivoatra be zareo. Mivoatra be. Ary angamba rehefa kelikely irotsaka anao politika koa re. Ie, iverena koa anao. Fantatrao any Norvezy any, misy alika be ny tanàna. Tena misy. Fa le tanàna vitsikely mponinao aminy telo. Tena misy a. Zany? Mino fotsiny a. Tena efa misy ary hoentina teo any zany amin'ny fotoana mamety azy fa izay hoa manararaotra hatrany ny fandalovanao eto aloha amin'izao fotoana izao hoe mamiezaka manontany hoe anisan'ny vaovao nisongadina teo mantsy izao hoe nivadika ho mpanohitra izany ny antokotim izay tarihinao a hanahoana izany ny fifandraisanao amin'ireo hoe ankolavikery hafa izany. Zao fotsiny ny fanazavako lazaiko anareo mazava tsara. Raha nyresaka hoe fifandraisanay ao anatin'ny fanaovana politika zany etsiarako eny taona tsy fantatro zavatra amin'ny tanga teo. Mamy nakaizy mamy teo mamy
N'arrive, maman. Avis ou non? Avis, maman. Tiens, yeah. Ary ho tizantsika raha ny zanam-pandarana ao anatin'ny fahiza indray. Ani Tomasina no hitondrana antsika ao anatin'ny ireto sary ireto ny mozea ao Ampasimazava no notsidiny mpanao gazety avy any an-toerana. Amin'ity anio ity dia hoentinay ianareo hitsidika toeram-bakoka iray eto Ampasimazava Tomasina izay voatsela moa izy ity no notokanana. Eto no arantiny sisan-javatra sy ny sisam-bako hita nandritran'ny fitrandrahana minina izay nataon'ny orinasa Ambatovy. Santionany amin'izy ireo no aseho antsika androany izay tsara ny manamarika fa izy ireto dia efa ela dia ela tokoa satria teo anelanelany ny taonjato faharoa ambin'ny folo ka hatramin'ny taonjato fahasivy ambin'ny folo. Anisan'izany ohatra ireto vakina fitaovana vita amin'ilay antsoina hoe vatodidy ireto izay nanamboarana fitaovana fampiasa andavanandro tamin'izany fotoana izany tamin'ireo toeram-pinenan'ny Malagasy nonona taty amin'ny faritra Tsinanana taloha. Ireto manaraka ireto indray kosa vakina vilia bakoly sy vazy izay nanaporofo fa efa nisy hatramin'ny taonjato fahavalo ambin'ny folo sy ny fahasivy ambin'ny folo ireo entana vita sinoa sy eropeanina tonga teto amintsika ary nampiasain'ny Malagasy tamin'izany fotoana izany ary efa tamin'izany koa isika no nanana fifandraisana tamin'ny firenen-kafa. Ity sotro ity kosa dia sotro vita eropeanina izy ity izay anisan'ireo sisam-bakoka hita tao ihany koa izay efa tany amin'ny taonjato fahasivy ambin'ny folo tanyhoany. Ireto indray kosa dia vakina vilany tany sy siny tany nampiasaina tamin'izany fotoana izany izay efa tamin'ny taonjato fahasivy ambin'ny folo. Ity indray kosa dia vakina vilany tany natambatra vita tamin'ny taonjato fahasivy ambin'ny folo izy ity ary ireto manaraka ireto dia vilany vy vita tamin'ny taonjato fahasivy ambin'ny folo izay efa nanomboka nampiasain'ny Malagasy ihany koa tamin'izany fotoana izany. Fa ny hojerentsika farany dia ity milina fanjairana ity izay izy no sisam-bakoka hita farany satria vao tamin'ny volana May lasa teo no nahitana azy ity. Masinina fanjairana vita Alemana moa izy ity marika Optima izay vita tany amin'ny taona 80 sy 80 serivo tany hoany. Everina fa zava-dehibe ny fahitana itony sisan-javatra sy sisam-bakoka itony satria tsy mijanona ho potipotim-by sy vakivakim-bakoly sy vakina tanimanga sy vatodidy fotsiny izy ireto fa dia anisan'ny harem-bakoka ho antsika Malagasy ary afantarana ihany koa ny tantaran'ny Malagasy sy ny tantara pirenena. Mahafinaritra zeny ary tokony ho adiadiny reny satria fantatro tsara io, fantatro nasiteraka talohan'ny fito amby efapolo ary reny le milina fanjairana reny. Nandeha nitsoaka tany anaty ala tany le olona dia nalevony reny milina fanjairana reny hoe iverenana rehefa ty ory kinanjo zany dia izy benjara albe rany nahita azy tsy maniny zany tonga dia manjaitra indray zany benja efa mamarana ny fandarantsika Andre Matofolo, inona mety hoe teninao farany? Zaho zao manana fanontaniana hoe anisan'ny niteraka resaka ihany koa ny mikasika ny hoe fiarahamonim-pirenena sy manodidina azy ireo hoe ataontsika hoe Masoivo izay nifandray taminao firenena vahiny, manaona mikasika azy ireny? Tena tianao anontaniana angamba hoe mahafantatra ve? Nahafantatra ve izy ireo? Mahafantatra ve zareo amin'ny communauté internationale? Oui, on fait. Ma fantasme. Ma fantasme. Venez, Amérique, venez en Somalie. How are you? Are you arrived in Madagascar? Yes, sir. Of course. How are all the Air Force? Smart me, I'm going to put you. Rien, I'm going to put you in American, in Alman, Norwegian. J'ai un arrêt. Fait. N'y a pas de mot, Anna, ni l'aïsan. Éventuellement, quoi. Fait, j'ai, hein, hein. Ory ny frantsay nahafantatra koa io fa tamin'ny alalan'ny kedorsay tojo tany kosa moa ilay e tany amin'ny kedorsay e hitanao izy fa maiky izy tany amin'ny kedorsay izy zay mahafantatra daolo fa tsyako tsisy niazo taty koa ngamby reo zay olana kely dia ohatra nitaitra be daolo zareo.
Inona mety hoe teninao farany ary sy mialohan'ny hitadiavana anao indray? Teniko farany de zao, aza mitaintaigny, aza matahotra, ino fotsiny any, matoa miaka reto amin'ny tele eto, sady somary manampidrano ny soso mamay, de mitenanareo, mitoninareo, ary zavatra tena anisan'ny mahafinaritra, miteny amin'ny tele, ary de kopakopaka ho anareo, avy aty amin'ny tata, milamy izy, milamy izy. Toy izy fotsiny, toy izy fandaranao. De tapitra ny fandaharantsika ary dia fanomezantsika fotoana ho an'ny rahampitso indray indray mitompomaso ho an'ny toetriandro ahafahana ny tontolon'ny rahampitso amin'ny ankapobeny any Toamasina no mety ho vinavinaina ny orana amin'iny tolakandro iny. De azafady kely. De? De ho atao koa izy zany le fitoniana rovalizy le ombany io? Ahoana ny fomba hitondrana? Fitoniana rovalizy no? Efa mangataka tompona ndraikitra zay tiaka an'io, ampinareo koa le izy, de alainareo. De mba miaka amin'iny, mba alefasy efa nafotiko, sotra mipetsaka. Iany ary sy misaotra anao fa nanaiky vahiny teto aminay teto a, isika dia mifamehy fotoana rahampitso hatrany a, eto amin'ny Dreamine amin'ny ora izay efa mahazatra anao a, veloma tompoko. Velominareo. Simoji manolotra anao ny logité. Pour une formation abordable, Esmia vous a présenté le JT. Spring Break du 31 au 2 novembre au Batu Beach. Les déodorants Axe vous invitent au Madagascar Spring Break. 48 heures de beach party non-stop avec 3 DJ internationaux vous a présenté le JT. Nous avons sur la tentative Lexi, nous entendons et Tommy le JT. Vous mangez un autre JT? Tanazi Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endriny miavaka ao amin'ny Tanazi Reality miaraka amin'ny JT.